Gasy Rakoto. Tohibato mafana. Tantara, nosoratan'i Heriarilala Andriamamonjy. Ho velomin'ny tapa-porohana. Miaraka amin'i Louise Ravelosoa, Soa Faniry, Nax Rabemanantsoa ary Haritiana Rabe. Nandray feo, Mintiana Rakotomalala. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, tapa-porohana. Tsy efa tenenina foana moa ianao ry sambatra amin'ity tiana tiana ity? Ataovy mbola henoko ange hoe mifampitarika amin'iny ianao e! Dia ho hitanao kely fa afindrako toerana any lavitra be ianao dia amin'izay tafasaraka tanteraka nareo. Dia any amin'ny tany tsy misy réseau mihitsy no alefako. Mahasorena ahy ny mijery anareo miresaka isan'andro amin'ny facebook eo. Fa maninona anefa izy ry Neny a? Hendry ange iny e! Sady iny no lazoko antoka fa tsy hampijaly ahy. Ee, mba maneke akia ndry rehefa tenenina. Efa hoe tsy mety amintsika iny dia aza be kirina. Ndry ve tsy mba mahita bandy tsaratsara mihitsy e? Ka za akia tsy mitady bandy tsaratsara fa mitady lehilahy hendry a! Tsy mitady tsony moa zany fa efa nahita e! Dia iny izy iny, tsy misy mahasolo an'iny. Tsy mety iny anaka a! Tena tsy mety! Sady atao ahoana ny hampiseho an'iny any amin'ny mpiara-miasa amin'i dadanareo? Tadidio tsara fa efa lehiben'ny sampana ao am-piangonana mihitsy ange no nilaza hoe fianakaviana tsy azo idirana ireo e! Tsotra kely ange izany e! Raha mahamenatra anareo amin'ny mpiara-miasa amin'i dada dia tsy asaina fotsiny ry zareo amin'ny raharaha. Raha mahamenatra anareo ao am-piangonana dia hitady fiangonana hafa tsika amin'ny mariazy. Efa tsy azoko mihitsy koa izay maha mpivavaka an'iny lehiben'ny sampana iny raha manavakavaka toy izany izy ka. Tadidio ry Sambatra a! Fa miaina eo anivon'ny fiaraha-monina isika ka tsy afa-miala amin'ny fiaraha-monina mihitsy. Sao dia hiatakatahan'ny olona vao ho taitra a! Na koa hoe tsisy olona hitsidika ny tokantranonareo. Humm. Tsy fantatro izany e. Ny masaka ato an-tsaiko dia tsy endrika amam-bika na vola sy harena no itiavako lehilahy. Dia tsy haiko koa aloha izay itiavan-dry azy e! Fa raha za manokana kosa aloha tsy ho tara amin'ny bandy ohatr'ireny e! F'inona anefa ny idiran'ny mpiara-mivavaka sy ny mpiara-miasa amin'i Dada amin'ny fiainantsika e? Antsika izany. Fianakaviana tsy azo idirana honko. Ny heloky ny fianakaviany tsy helony. Sady ry zareo koa tsy hoe jiolahy na dahalo. Mba henoy ihany io zokinao io fa mahalala zavatra betsaka noho ny fantatrao io ry Sambatra a! Zay fa aleo aho hatory, alina ny andro. Tsy hisy intsony na Jiosy na Grika, na andevo na tsy andevo. Anisan'ny hafatra napetrak'i Kristy izany, dia hoe ny fitiavana koa no lehibe indrindra. Dia ahoana izany raha izao toe-javatra iainako izao? Amiko aloha dia iray ihany ny olombelona e! Dia io fitiavana io fotsiny izany no mila omeko laka mba tsy hahafefika ny lakanay. Tena tiako Tiana. Dia ho avelako resin'ny fiarahamonina ve ny aminay? Humm. Aleo aloha hamaky baiboly kely hahalalana izay sitrapon'Andriamanitra ka. Tiana a! Misy vaovao ho lazaiko an'lah. Inona izany ry Sambatra? Manan-janaka tsika. Manany ihany indray ndry a! Ohatray, fa oviana koa ary aho mbola nanany ihany an'lah amin'ny resaka ohatr'izany e? Eny e! Mbola tsy nanianiany an'izany ndry fa ndry nefa mpisangisangy amiko foana. Ka zavatra ohatran'izany ve te hisangisangiana ry Tiana a! Elah koa izany! Sa te hitsoaka elah a? Fa, fa tena marina ve izany ry Sambatra? Ieny hoa, tena marina izany. Dia ahoana? Hitsoaka elah a? Aa! Tsy mitsoaka izany aho akia ry tiako a! Sambatra tsika. Aza manahy ndry fa na tsy niomanako aza izany dia ho karakaraiko nareo mianaka, hiara-belona tsika telo. Tiako ndry dia tiako ny zanatsika. Misaotra Tiana tsisy hahasaraka antsika. Fa, fa maninona ianao no miteny an'izany? Angaha misy te hanasaraka antsika? Aa ka, sao misy vehivavy taratara aminao any dia te hanasaraka antsika ko. Oadray akia ry sambatra. Dia mifalia ndry raha misy olona tara amiko e. Fa ahoana kosa e? Izany ve dia hafaly? Tsongoiko eo elah a! Aa ka ie zany izy hoe tarako. Tsy afaky ny hanao inona intsony fa efa tara re e! Izay lasa alohanao no atao orana fa tsy izany tara izany. Hum, matiko eo ianao mananihany ahy eo. Efa misy lasa aloha izany any? Aza tia teny ndry ry sambatra fa tsy an-dry irery ange ahy e! An? Matin-dry ahoana? Sa tian-dry ho kamboty sady ny zanatsika? Sao dia mba efa te hamono tena aza ndry ity e! Mangina hoa elah ka! Kay! Marary! Manaikitra le malalako fa raha tsy nahena sahady angamba. Mba araho maso iny zandrinao iny ry Voary fa tena manahirana ahy mihitsy a! Tena olona tsy fampiseho masoandro mihitsy nge hono izany miaraka aminy any izany e! Ka maninona moa ry Neny raha tsy mandrara hanina tian-jaza intsony tsika? Avelao ry zareo hiaraka rehefa izay no tiany. Sh! Sady rehefa tsy anjara ve moa tsy hisaraka eny ihany ireo? Dia raha miaraka eny foana izany dia lazaina fa hoe anjara? Nefa ny anao no be kirina dia ny anjara no voatonontonona? Tena tsy mety izany anaka fa araho maso akaiky mihitsy ny momba azy ireny a! Na maninona koa moa raha mody itondranao olona tsaratsara e! Dia ataonao izay ifandraisan'izy sy ilay olona. Na tsy ho lasa mpivady aza izy sy ilay olona an! Tsy maninona fa izy misaraka amin'iny fotsiny, amin'iny tiana tiana iny no tena zava-dehibe. Avy eo izy mahita olon-kafa mihitsy. Ny hampifandray azy amin'olon-kafa angamba ry Neny no vitako a! Fa ilay hoe hanara-maso an'izay tany alehany kosa aloha. Humm tsy vitako izany. Za koa tsy hoe olona tsy misy atao akory. Hay, eny ary e, dia ataovy ary izay vitan-dry e. Ahoana akia ry sambatra ny fahitan-dry an'ilay bandy akamako teo iny? Milay lery a! Riza ny anarany, sady mirijarija be mihitsy izy. Hey! Tsy ratsy aloha izy e! Hum, indray izany izao miaraka amin-dry? Aa, bandy akamako iny ka! Akama fotsiny akia! Hum. Aiza koa ny iarahako amin'izao bandy rehetra izao e! Ny ahy efa le hitan-dry iny ihany. Sady. Sady maninona akia? Sady izy efa hitako mijerijery an-dry koa. Eh! Mba tiako marina aloha raha bandy ohatr'ireny ny zodahako e! Eshi! Maninona akia? Aza mba miavonavona rehefa tian'ny olona e! Sady efa nomeko azy ihany ny anaran-dry amin'ny FB a! Dia ekeo izy rehefa mangataka ho naman-dry. Dia miresaka tsara nareo. Ankia, za tsy hamadika an'i Tiana. Tsy mbola nanao ratsy ahy izy. Sh! Zay indray le Tiana. Fa azo nody amin'iny mihitsy ve ndry ity e? Efa raràna mbola mizizo ihany. Ka na hisaraka aza za sy Tiana tsy ndry mihitsy no hitady lehilahy ho ahy. Ka ndry nge tsy mahay maka e! Manino ndry no tsy handray rehefa tolorana? Aza misahirana akia ry Voary a! Nenay sy Tiana efa lasa lavitra ka tsy azo sakanana tsonky. Tadiavo vehivavy hafa ny naman-dry na atambaro amin'ny ankizin-dry. Hey! Dia ahoana ihany ilay momba ny zandrinao e? Mba tiany ihany ve Ritsa? Ee, tsy nampiraika azy akory ry Neny a! Tsy ratsy hoy izy, dia izay. Tsy ratsy? Olona manana ny maha izy azy sy miavaka raha samy tovolahy ireny ve dia izany no ilazana azy hoe tsy ratsy? Fa efa mitapina mihitsy angaha ny mason'ikala kely iny? Mba hoe lafatra ny tena tokony havoaky ny vavany. Humm. Aleo ry neny tsy terena be a. Dia ahoana moa izany izao no ilazako. Dada sy Neny hoe bevohoka. Tiany efa tsy tian-dry zareo rahateo. Tena henjana ity marina. Tsy mahavita mitory ahy izany. Andraso aloha resahako tiana ka. Aiza moa ilay findaiko teo? Ety eto ka. Eh! Izy ary toa tsy en ligne akory. Hum. Aleo hiezaka hahita torimaso ka. Izy ihany izay milamina sy matory tsara ery. Nefa ah, aleo mihitsy za hifoha teto ka. Fa inona koa ary no mampikofokofoka an'ikala vavy ity? Tsy misy hatoriana mihitsy, ny andro alina. Fa amin'ny firy aloha izao e? Hay efa amin'ny iray maraina. Fa azony inona koa ary sambatra e? Iny fa nitsangana dia namoha trano. Fa ho aiza? Sa poritra? Izao! Fa ahoana? Za ihany re ry Neny a! Fa ahoana e? Mbola alina be izao. Mba avoahy aloha ry Neny azafady e! Fa ahoana ry Sambatra a? Fa angaha efa maraina izao? Aa ka! Mbola vao amin'ny iray mahery izao fa misy zavatra horesahako amin'i Dada sy Neny. Tsy mandry mihitsy ny saiko ary tsy mety mahita tory aho. Zavatra inona fa rainareo ara mbola matory be e! Fa inona izany? Be, bevohoka ry Neny a! Ahoana tsara? Dia ahoana akia? Inona vaovao aty aminareo aty? Hah! Vao saika ho any aminareo mihitsy aho izao hilaza vaovao. Hanambady akia Sambatra a! Efa tonga teo omaly ilay tovolahy miaraka aminy. Hanambady ahoana koa? Vaovao tsara kosa izany. Dia rahoviana no atao ny raharaha? Afaka 2 volana, fa tsy maintsy ho avy any ihany izay rehefa hiantso an'i Dada sy Mama sy ireo anadahintsika rehetra ireo. Dia ny anadahin-dreny sy ny raibe sy ny renibeny aloha izany no tena tsy maintsy antsoina rehefa amin'ny fisehoana. Dia za sy ny zanako izany ahoana? Aia, aza matahotra ndry ka! Tsy maintsy eo nareo dimy mianaka. Sady iza no hikarakara sakafo eo raha tsy eo nareo e! Fa ny mariazy indray an, tsy tompon'antoka amin'izany aho fa raha lehilahy no efa manana izay nomaniny ihany. Efa nomaniny aiza e? Fa nga resaka efa ela be mihitsy izany? Toa izao aho vao maheno an'izany ko! Inona koa no voaomana amin'izany eo? Zavatra efa voaomana akia ny an-dry zareo ah! Isika manaraka fotsiny. Amin'ny fanateram-bodiondry isika mila manao hanim-pitoloha tsy manala baraka. Izay ny anjarantsika. Aa! Tsy mety amiko mihitsy izany resaka hanina izany fa lazao amiko aloha hoe iza ilay bandy? Dia olona ohatry ny ahoana? Dia tahatahaka nahoana ny fari-pahaizany? Sa ondry ity koa mba olona be fanontaniana sady dodona mafy vao resaka fanambadiana? Za indray tsy maintsy miaro ny voninahitry ny fianakaviana ka! Raha sanatria ka olona fadin-drazantsika no miditra ao fianakaviantsika dia tsy maintsy may aloha an! Izy aloha olona mivavaka e! Dia ry zareo. Ka mivavaka daholo ange ny olona e! Tsy misy olona tsy mivavaka izany! Fa zao ary e! Omeo ahy ny sary no hojereko raha tsy hain-dry ny tantara azy. Hay, andraso ary fa niara-nisakafo mantsy izay mianakavy kely omaly dia naka sary. Aiza ary moa ilay findaiko teo e? Ity, ity akia, ity raha hijery ndry. Ô ry Voahangy a! Ahoana e? Fa adala ve ndry e? Fa maninona e? Sa dia ahoana hono dadan'i Sambatra tamin'io? Nareo mianakavy mihitsy ny adala. Faly ery nareo miara-maka sary amin'ny olona ohatrin'izao. Fa ahoana amin'ny ahoana akia? Io no tian-janany ko. Fa sao dia mitapona koa ny mason-janakareo ny bandy ohatr'izao no maharendrika azy. Fa maninona no tsy maintsy hanambady an'io? Misy manambana basy angaha hono izy sa manana kalachnikov ilay tovolahy dia matahotra azy nareo mianakavy? Ka izy ange akia efa nanarina ihany tany am-piandohana e! Fa tsy haino sakanana, manahirana akia ilay mandrara hanina tian-jaza. Aza mba veriverezin'ny olona amin'ny fivavahana izany fa ny zanakareo ve sady tsara tarehy no manam-pahaizana sahala amin'ireny dia Bandy ohatr'izao nanariana tena. Marina mafy io raha ho hita akory raha vao maizimaizina ny andro. Raha tapaka ny jiro, tsy hita raha tsy mitsiky. Hum. Tsy mimehy loza aho fa io tokoa ilay tonga mivazivazin'ny ankizy hoe amin'ny dimy dia tsy hita. Ka tsy misy fika tsony e! Hivady hono ry zareo. Efa mba nataoko nitondratondra ny voary bandy bogosy ihany ange ankizy teo fa ee ee jereny fotsiny, tsy maharototra azy. Zokimbomanga fotsiny fa tsy mahavita manana-janaka. Zanako inona no avelako hivarilava amin'ny bandy ohatr'izao? Marina mafy raha io ny aterahana tsy ho ratsy taranaka. Fa mpanakarena be nga hono io? Manana fiara sa trano? Aa izy roa raha hono toa hoe hanofa trano rehefa mivadika io. Aa dia aleo hilamina fa sady tsy bogosy izy no tsy misy saosy. Sady karazany amin'ilay mampalain-komana mihitsy. Tsy misy azoko atao tsony ry Savondry a! Teneno raha hitan-dry izy fa sao mba indry no henoiny teny. Aleo andrasako kely ary hitenenako azy. Fa firy izy no tonga eo? Harivariva be izy vao tonga fa rahampitso izy no tsy miasa. Hay! Aleo za mody aloha ihany anio dia rahampitso miverina. Za tsy hanaiky izany hoe olona ohatry ny inona no hanambady an'i Sambatra. Sady na i Dada sy Mama aza ve tsy hitsanga-menatra eto amin'izany andro izany? Raha ny tena tiako aloha dia olona tsy toa an'iny no vinantoko. Olona mba mazavazava endrika, mba tsaratsara volo, na tsy mpanana be aza tsy maninona. Vendrana mihitsy nareo iray trano ato. Efa voan'ny teny ratsy variraraka nareo mianakavy raha tamin'izaho mbola mpiteny ratsy. Neveriko fa tsy misy olona ato. Mangina be hatreny am-bavahady. Hay tonga ndry. Tokony efa ela aho izany tonga fa nikasika tamin'ny fiaran'olona ilay bus nandehananay dia mbola niandry ny fifampiraharahana tamin'izy roa tonta vao afaka niala ilay bus. Loza ange akia ny nanaovan'i Sahondra teo e! Fa ahoana ry Neny? Efa ela ve ny lahy sy Toto be resaka be iny? Nandalo vetivety fotsiny izy fa ny resany tamiko no mahandreraka be. Humm. Andraso aloha aho eto akaikin'i Neny eto mihitsy fa ohatran'ny mahaliana ahy izy izany. Izao no teneniny an. Zokimbomanga tsy mana-janaka hono aho, vendrana hono isika mianakavy, bandy ohatran'io hono ve no avelantsika hanambady an'i Sambatra? Ka inona intsony moa izany ny azontsika atao ry Neny a? Tsy misy ankoatry ny hafainganina ny raharaha dia atao mipoapoaka be mba hataky ny an'ny mahamenatra rehetra. Hiverina eo hono izy rahampitso hibedy an'i Sambatra fa tena tsy mety hono e! Na dadabe sy bebenareo aza hono hitafy henatra amin'izany. Aleo aho ity tenenina any sao mba hiova hevitra ihany Sambatra a! Efa nanakana ange tsika ry Neny e! Tsy leo ny tenenina izy. Sady aza saina manakorotan-tsaina azy any intsony tontosa ondraka a! Manotrona sisa no asany. Rehefa hanotrona izy arahaba soa arahaba tsara moa rehefa tsy hanotrona izy nanasa vahiny tsy tonga izany tsika ka sady voky ny afaka adidy. Tsy haiko intsony fa tena vao izao aza dia izany ny vavan'ny fianakaviana ko maika fa tanteraka eo anahoana ny vavan'ny olona? Efa miteny an'i Neny aho fa manotrona ny asan'ny fianakaviana hoa. Mitazana ny asan'ny fiaraha-monina. Ankoatr'izay, tsy misy idirany. Sa avelantsika hiteraka tsy hanambady izany Sambatra? Ah, kosa aloha e! Tsy ny zandriko velively no atao an'izany. Tena tsy mety mihitsy akia ry Sambatra iny bandy iny a! Marina e! Mba olona hendry ihany no nahalalako an-dry hatramin'izay fa tamin'ity indray mitoraka ity tena tsy azoko mihitsy. Hum! Fa maninona aho izao? Fa inona amin'ny fanambadiako an'iny olona iny moa no ditra? Izay angaha miara-misotro toaka sa miara-mamonjy bal e? Dia inona no tsy mety aminy? Sady tsy jiolahy no tsy mpamaky trano, sady mbola olona miasa ihany koa izy iny. Ka na miasa aza izy, tsy hitako hoe paozin'olona mikarama be sy be vola. Angamba zara fa mikarama? Sa manana lova be ry zareo? Ka tsy ny vola koa ange no itiavako olona e! Sady tsy lova be mihitsy. Na misy aza izany lova izany tsy azo ianteherana satria tsy maintsy mbola hifampizara ny amin'ny mpiray tampo aminy ka tsy ahafahako migalabona mihitsy. Hum! Tsy izany rehetra izany no itiavako olona e! Za rahateo vehivavy mahaleo tena, vehivavy miasa, tsy miantehatra amin'ny karaman-dehilahy. Afaka mifanampy tsara izay. Zay ndry miasa sy mampidi-bola izay mihitsy ny olana. Olona tsy tia an-dry izany iny fa olona manantena na hihinana ny volan-dry fotsiny. Bandy mpametsifetsy akia iny a! Tsy azoko mihitsy ndry. Izany ve ndry ilay zaza hendry hatramin'izay? Hum! Aiza ho aiza amin'izany ilay ditra ry Toto a! Sady mba moramora kely ny vavanao a! Mpametsifetsy ahoana? mpaminany angaha ianao sa inona no ahafahanao milaza hoe olona te hihinana ny volako fotsiny iny? Olona mbola tsy hitanao hatramin'izay niainanao ve dia tsaratsarainao toy izany e? Tsy za niaraka tamin'ny herintaona mahery ve no tokony hahafantatra ny toetrany? Izay ilay mahavoa anareo tanora ankehitriny izay. Izay olon-dehibe ange efa nandeha fiainana lavitra e! Tsy voatery hoe olona efa hita ihany no hainy ny toetrany. Fa ny ovy ndry tena zaza hendry no nahalalako an-dry hatramin'izay fa tsy mpamalivaly toy izany mihitsy. Zaza azo tenenina. Dia efa noteneninenareo ve akia ndry hoe tsy ilaina miaraka amin'iny dia mbola mizizo ihany. Izao indray manao an-terisetra hoe hanambady. Ka za ange ry Toto no vadiny fa tsy nareo e! Sady za no mahalala ny harem-pony sy ny haren-tsainy, tsy vola na fiara izany. Lehilahy hendry matahotra an'Andriamanitra izy iny. Dray dray dray. Aza miakatra aloha ndry fa mbola ho lava ny resatsika mianaka. Hum! Ahoana moa no tsy ho tezitra amin'izao ataonao izao kosa aho e? Ny reniko aza tsy miditra lalina amin'ny fiainako fa manaja ny safidiko dia enao indray mitady izay fomba rehetra hanakanana ny fahasambarako. Eny e! Mahazo tezitra ndry fa tsy maninona. Henoy ihany aho. Hoy ndry teo hoe lehilahy mpivavaka be sy masina be izy iny. Matahotra an'Andriamanitra aho fa tsy hoe masina be izy. Ok! Afaka mody mivavaka daholo ry sambatra rehefa te hambabo olona. Fa eritrereto ihany e! Aza manala baraka fianakaviana, dia aza manala baraka ray aman-dreny. Aty amiko ry zareo no mitomany amin'ny ditran-dry. Eny e! Misaotra an'i Toto fa misy ho eritreretiny izay tenin'i Toto izay. Sady ahafahana mamantatra ny mpanenjika sy ny mpanohana. Za akia tsy manenjika an-dry izany a! Tena anisan'ny ankizy tiako ndry. Sady zana-drahavaviko sahala amin'ny zanako ihany anie izany e! Neninareo angamba izany tonga izany. Zay akia! Aoka hijanona ho antsika irery ny resaka teo. Dia ahoana ry Sambatra raha tsy manaiky ny hivadianareo sy Tiana a? Resin'ny tontolo lahatra tany iny matoa niova hevitra. Tsy misy afa-tsy iny ramatoa iny mantsy no tsy fahalaharana nasany atidohany tany. Dia ahoana ny zanako ry Neny? Tasaintsika izy ko. Hum. Ny rain-janako lehilahy vanona tsy mitsoaka didy, vonona hiatrika sy vonona hiandraikitra ny mianaka ko manina ny zanako ateraka tsy misy rainy? Ka tena tsy mety anie e! Dia ahoana hoy ilay mpitarika anareo ao am-piangonana ka? Inona mety aminy e? Mahita olona miteraka tsy manambady sa mahita olona mandeha manambady? Amin'ny maha kristianina mahafatra-po azy no anomezantsika azy ny safidy. Tsy nampoiziko ho lasa zaza maditra toy izao ianao. Any dray ry Neny. Fa rehefa tsy manaraka ny sitraponareo sy tontosa ondra zany dia zaza maditra a! Ny fiterahana tsy manambady izay kasainareo arako no tianareo hanindron'ny tany ama-monina hoe hendry sy zaza mpankatò? Fa nga ki dia mbola tonga nanasa ny atidoha teo ihany le tontosa ondry iny a? Ie, nanasa atidoha teo mihitsy izy. Manala baraka fianakaviana hono aho e! Be famaliana hono tsy azo anarina, sy ny sisa e! Tokony hoe olona manana lova be na olona mikarama be hono ny vadiko. Farany nilazako hoe misaotra anao fa fantatra eto izao ny mpanohana sy ny mpanenjika. Tsa! Ramatoa tsy mahay miaina koa iny e! Tsy ny fiainany nataony tsara fa miditra tsy lera aty amin'ny aty vilanin'ny olona aty. Au revoir a! Olon-dehibe ange iny e! Eii! Olon-dehibe efa nahita fiainana. Rahavavin-dreninareo tsy hanolo-bato mafana anareo fa mba henoy ihany. Sahala amin-dreninareo ihany iny. Ie, izany mihitsy ny fomba nandreseny lahatra ahy teo. Tiany sahala amin'ny zanany hono aho. Tsy vehivavy lehibe nahita fiainana fa vehivavy lehibe tsy ampy fiainana. Any ka misalovana ny anjaram-piainan'ny hafa. Tsy ampy azy ny azy e! Humm. Ok akia izay fa marary fo eo Neny a! Zandriny ange iny e! Humm. Ka misy antony matoa ny olona ato an-trano aza efa manaiky e! Tokony hikombom-bava izy. Manan-tsafidy izy hoe hamaly ny fanasana sa hanepoka tsy hipoitra. Za tena miteny an'i Neny hoe tsy ilaina maka ny heviny intsony an! Isika mahalala ny antony. Ary aleo hanaovako azy raha mbola miverimberina eo rahampitso. Aha. Ok izay fa mandehana amin'izay ny iray aminareo mandao bar e. Tiana, tena faly be aho isaky ny mieritreritra hoe reny. Na dia tsy mbola mivonona aza isika. Izany e! Dia inona izany izao no maharatsiana an-dry ity ka? Hena foana izao no tiako hohanina. Hena? Ie. Dia tokony hoe hamonoany lakisoa iray mihitsy an. Dia tehirizina tsara an, asiana sira, dia atao mihantona eo ambony fatana dia andidiako isaky ny te hihinana aho. Kisoa iray? Fa izao an, voankazo sy legioma izao no tena mety amin-dry io. Andao aloha hitady voankazo dimy karazana. Shashatsika. Oadray, fa inona mampisento ny malalako e? Ka kely finoana indray amin'ilay raharahantsika ry tiako a. Fa, fa ahoana akia ry Sambatra? Dada sy mamanareo aza tsy nanisy olana ko. Noraisiny an-kafaliana ery aho. Sa vola no olan-dry e? Ok fa mbola manana telo volana tsika anangonana hanampiana ny tahiry kelintsika ao de zao an! Aza matahotra ndry fa ataoko mamirapiratra be ndry amin'io andro io. Raha mba fantatr'elah mantsy izay tontosa ondry izay an! Sy ny fanasany atidoha. Tahaka ny hoe izy mihitsy no tompon'ny teny farany. Eo! Aa! Fa inona ary ity mampanjombo ny endrika be an-dry ity e? Tsy mba mihaino ahy akory. Aa! Miasa saina fotsiny amin'ilay hoe hitady voankazo karazany dimy teo re za a! Fa angaha moa tsy manga ihany no mbola misy amin'izao vanim-potoana izao? Dia ny akondro koa no misy mandavantaona. Dia karazany roa ihany anie izany e! Ee, aza mamilivily resaka eo ndry ry sambatra keliko a! Hitako eo amin'ny mason-dry io anefa miady saina ndry e! Sambatra a! Ahoana lesy? Zarao amiko fa ze hahasambatra ndry no antom-pivelomako ange e! Humm! Atero mody ary tiana fa marary ny lohako a! Gasy ra. Ka sao dia le mody any mihitsy no mankarary an-dohan-driko? Maka aina aloha fa za andro an'le henakisoa. Efa misy ange aho e! Dia rehefa avy misakafo ndry ateriko. Sady mividy zavatra ho an-dry tsika. Humm, sa tory aty amin'ny laza a? Andro vao atoandro zao ve dia ny hatory sahady no resahan-dry? Manina tokoa moa raha tsy mody androany fa matory aty e! Raha ny sitrapoko dia izany saingy tsy tiako ho afa-baraka amin'ny ao an-tranonareo ndry hoe matory aty amin'ny lehilahy satria tiako ndry an! Dia tsy hanao an'izay hahafa-baraka an'i sy ny fianakavian-dry ary sambatra. Fa aiza koa ary sambatra no mbola tsy tonga foana hatramin'izao e? Faran'ny herinandro anah no tokony ho ato an-trano izy. Mety mba nisy nalehany re ry Neny a! Izy koa ve dia voatery hijanona ato foana e? Ka izy anie nilaza fa ho tonga hisakafo atoandro e! Ny andro dia efa hariva ihany. O ry Neny a! Vao amin'ny efatra anie izao e! Tsy hoe efa hariva be akory. Mbola tsy very izy e! Ary inona hoa no mahavariana tampoka an-dry any am-baravarankely any e? Aa! Reny efa tamy miditra ny vavahady ireny ry zareo ka! Neny koa dia efa mitaintaina ery. Tsy azoko mihitsy. Fa ry zareo iza? Fa nga nitondra namana izy? Manahoana Neny? Manahoana Voary? Tiana, salama tsara. Mandroso e! Misaotra. Manahoana hay miaraka nareo? Dia tsy mba niteny koa sambatra hoe hisy vahiny anie isika? Fa angaha io vahiny intsony ry Neny a! Iza intsony no tompon-trano raha io avy no atao hoe vahiny? Oay, andraso aloha alaiko ny sakafonareo e! Ka zay ange efa nihinana e! Humm, misy an'i Sambatra ao dia izay no ifampizaranareo. Aleo koa aloha handeha fa rehefa avy misakafo nareo dia miresaka kely isika. Humm. Dia ahoana izany ny hevitrao ry tovolahy? Mbola tsy manaiky mihitsy ny fianakavianay amin'ny hampanambadiana an'i Sambatra. Mbola tsy tokony ho izany hono aloha izao ny zavatra andrandraina amin'i Sambatra. Ka ka i Sambatra ange ry mama tsy zazakely intsony e! Olona efa nahavita fianarana koa izy, efa 25 taona. Marina aloha izay lazainao izay. Nefa ange tsy hoe mpitovo antitra akory izy ka raha miandry roa na telo taona aorianan'izao vao manambady e! Tsy aleo ve aleo hiandry kely e! Sady ny zokiny aza mbola io, mbola tsy mandeha. Na ny sitraponay aza ange ry mama dia izay mihitsy e! Saingy tonga moa ny zazakeliko, tsy maintsy mivonona izahay na mbola tsy vonona aza. Matoa koa tonga ny zazakely dia efa fanambadiana mihitsy izany ny sahazan'ny fifankatiavanay e! Ary sao dia nataonareo fanahiniana mihitsy ary izao zavatra izao mba hivadianareo an-terisetra e! Tampoka be mihitsy manko. Sady aiza no hahavitanareo an'izany ao anatin'ny fotoana fohy? Tsy nisy ninia an'izao re ry mama a! Saingy rehefa tonga kosa izy dia atrehana. Miferinaina ihany ry tovolahy amin'ny ataonareo ity a! Tena mba marina e! Inona mampiferin'aina an'i mama nefa e! Aza matahotra mama fa raha za ndray a, tsy hampijaly an'i Sambatra izany aho. Ataoko sambatra araka izany anarana nomenareo azy izany izy. Mino aho fa zay no fanirianareo matoa zay no anarana nasalotrareo azy e! Ny atahorako an, dia hifarana amin'ny fotoana handaozan'ity akany nahafoizany ity izany fahasambarana izany. Ahoana moa izy no tsy hijaly amin'ity zavatra izay tsy niomanany akory? Ary izay izany no mahalasa saina sy mampanjombo ny endrika an'i Sambatra io. Misy an'izany fisakanan'ny fianakaviana izany. Dia ilay reniny ato an-trano lasa misalasala. Nareo koa ange tsy azoko e! Mba olon-dehibe toy izao ihany nefa tsy mahay mitandrina. Fa inona fotsiny maha olona nianatra anareo e? Tsy izany ilay izy ry mama a! Fa matoa nisy izao dia sitrak'Andriamanitra. Izay mihitsy ilay manahirana ny mpivavaka ankehitriny. Manao izao hadalana rehetra izao dia Andriamanitra no anilahana rehefa voa. Zay aloha tsy mahatsapa tena hoe voa mihitsy e! Aminay an, ny menaky ny aina tsy fahavoazana fa fahasoavana. Ka porofoy amiko ary ny fahavononanao hikarakara an'izany menaky ny ainareo izany e! Indrindra indrindra fa ny fahavononanao hampiadana ny sambatra. Ny asa sy ny ezaka angamba no ahafahako manaporofo an'izany. Ny ray aman-dreniko koa ho avy eo amin'ny heriny anio. Hanamafy aminareo fa hiroso lalina izahay fa tsy handositra didy akory. Eh! Tena niova be akia izay firesaky ny hainonareo tamiko omaly izay eh! Hum! Fa niova ahoana letsy? Ah! Tsy haiko e! Ah! Mbola tsy tokony hanambady hono ianao. Ohatran'ny te hisaka an'izany izy nefa. Izany ve? Dia ahoana tokoa moa raha tsy mahazo manambady aho? Fa maninona anefa e? Fa misy zavatra ilain'ny fianakaviana ndry nga ao anatin'ny 2 taona ka hoe tsy maintsy mamita an'izay aloha ndry? Izay manko no nambarany, hoe afaka 2 na 3 taona fa sarotiny be hono ny fianakaviana. Ataon'ny fianakaviana inona tokoa moa aho? Fa za nga moa nanao fanekena tamin-dry zareo e? Tsy haiko izany fa miroso foana tsika raha mbola tsy. Raha mbola tsy maninona akia? Inona izao no saika holazain-dry teo? Raha mbola tsy tia olon-kafa ialahy e! Aza miadaladala akia ry Sambatra a! Tsy mbola nisy olona nisehoako tany amin'ny ray aman-dreniny raha tsy ndry. Dia mbola ho aiza koa aho? K'iza moa mahita raha hoe fanazarana no atao atiako dia rehefa zatra miseho amin'ny ray aman-dreniko dia mampiatra any an-kafa amin'izay? Aa aza miadaladala ianao ka! Mampitombo harerahan-tsaina amin'izany eo. Fa elah zany tena tsy tia olona ankoatra mihitsy? Sao dia heverin-dry fa tsy mba misy vehivavy aza any amin'ny tany alehako any e? Na eny an-dalana, na any am-piasana, na ao am-piangonantsika fotsiny aza. Fa matoa za nifidy an-dry dia tsy mila hafa intsony aho. Zany? Dia tsy za zany nifidy anlah fa elah nifidy ahy? Fa miaiky anao ity aho aloha raha mamadibadi-dresaka e! Hum! Tsy azoko izany. Hitako. Mamadibadi-dresaka ahoana koa? Za olona hendry be ity ve dia hanao an'izany? Hendry be nge hono aho sy totoanay e! Jereo izany izy. Mino aho izao fa zavatra hafa mihitsy no mampanahy an-dry dia mody ahilikin-dry aty amiko indray hoe sao dia tia olon-kafa. Humm ka! Avelao izany resaka izany ka! Zavatra hafa indray resahana. Ohatra hoe zavatra afenina? Ohatra hoe tian'lah ve izao raha mihinana glace tsika fa mamay be ny andro? Ouai! Mety be mihitsy izany! Dia mba mandeha tongotra kely tsika mody a! Dia ahoana akia ry madame Sambatra a? Vonona tsara izany izao no renim-pianakaviana a? Vonona ko, ndry ve ahoana e? Fa hisy hiantso Neny amin'izay izany izao ko. Rehefa ilay misy fizarana fanomezana fetin'ny reny ireny ao am-piangonana dia mba anisan'ny mitsangana akia. Kosa! Dia ahoana izany ity miojoko ity e? Misy adidy miandry an-dry amin'izany an! Aza matahotra ndry e! Oay, efa tokony hisolo akia izany pain de fer izany ry Sambatra a! Eny tokoa. Oay, io tokoa akia ilay zavatra saika nampatsiahiviko an'i Neny tamin'izy nandeha niantsena teo iny an! Dia kobano tsara ireto fitaovana ireto sao dia ahitan-doza ny poti-by any an-tenda an! Fa izao tokoa akia. Inona avy moa izany no tokony homena an-dry amin'izany? Humm, saronakarona dia lamba dia satroka. Dia tandremo sao atao an'ilay ratsy be ireny fa za tsy handray a! Tsy mahazo mi-commande fa izay misy eo re a! Humm, fa andraso aloha kia. Mila manontany olon-dehibe le mahay fomba amam-panao mihitsy tsika izay vao manao an'izany zavatra izany. Sao mantsy dia hanaotao foana eo. Eny akia a! Fa tsy andriko izany ilay fety be anankiray an! Vita ireto fa andeha hijery lamaody akanjo maraza ao amin'ny FB loka izy a! Mazotoa ndry! Manao zavatra angaha ndry eo ry Voary? Mbola tsy manao zavatra aho izao fa rehefa kelikely eo misy zavatra hataoko. Fa ahoana ry Neny? Hay, dia eo ihany ndry androany sa misy alehan-dry? Humm, tsy misy alehako ka. Hay, andraso tsara ary ny tranontsika fa za handeha kely aloha an! Hay ve izany e! Za anie efa zatra miandry eto e! Eeh, zay ary fa lasa aho. Adinoko indray ny nanafatra an'i Neny an'ilay pain de fer teo. Efa ato an-trano ihany aho dia aleo izaho mihitsy no hividy azy e. Izaho tokoa moa izany ety ihany nefa dia miandry ny hafa foana. Ary misy adinon'i Neny angamba fa izany miverina izany izy. Tena tia indray ilay tontosa ondry ity fa tsy tamana any an-tranony any. Fotsy mihitsy ny varavaran'olona anaovany azy. Tonga hanasa atidoha aty indray e! Hum! Soa ihany fa efa lasa azy Neny. Andraso ho voaiko. Mahazo amiko ianao ny any e! Hay ve misy an'izany e! Voahangy ange ka tsy niteny an'izany mihitsy e! Na i Sambatra zandrin-dry koa aza. Mba niresaka ihany izahay fa tsy nilaza an'izany tamiko izy. Ka ny fiainan'ny olona ange tsy voatery aboridan'ny olona aminareo foana akory e! Fa anareo mihitsy no mila misaina hoe fa maninona ity zavatra ity no neken'ireto? Fa tsy olana akia raha izay izany a! Zazakely mbola vao mitsaika ve no anombananao ahy? Mbola misy fika azo karakarana an'izany. Fa karakaraina ahoana? Ah, aza mody adala eo ndry ry Voary a! Izany ve dia tsy ho hain-dry e? Fa tsy azoko koa ianao. Inona moa no tokony hahaizako an'izany? Za angaha mbola nikarakara zazakely? Tsy mba mitaiza zandry aho an! Iza koa moa ny zandry ho tezaiko eo e? 2 taona fotsiny nge ny elanelanay sy Sambatra e! Vendrana koa tononareo tony ka! Zay ilay mpiasa be voton'anatra izay. Esorina, izay no tiako lazaina. Andry kiako! Ain'olombelona! Zanak'olona, dia ianao no hibaiko hoe esory? Izy sendra ny tamiko aza tsy mikasy ny hanala azy, kanefa tsy zaza nirina fa tsy nampoizina. Tsy nampoiziny? Tsy niriny? Tampoka aminy? Izay no tokony tsy hitazomana azy. Sady le an'i Sambatra le izy no tampoka. Fa ny fijeriko azy dia efa nanin'le bandy mihitsy. Hoe amin'izay tsy afa-miala intsony Sambatra. Tsy fantany angaha hoe efa mivoatra be izao ny siansa? Efa tsy mahafaty intsony izany. Ô ry Toto a! Ka raha ataontsika aza hoe tsy mahafaty intsony izany, dia fonao ve ny eritreritra hoe tsy hiteraka intsony Sambatra fa nanala zaza dia mitondra takaitra? Tsy misy an'izany intsony hoa izao. Tamin'ny andro mibaribary no nisy an'izany hoe nanala zaza dia tsy niteraka intsony e! Hoy e! Hoy e! Amin'izao efa mivoatra. Teneniko an-dry e! Fa tsy mandamaka eo am-pandriana akory izy na avy nesorina aza izany. Ndraso fa za mahita dokotera mahay be izay. Zaza efa 3 volana aza nesorina izany tsy nampaninona an'ilay olona bevohoka akory. Tsy fantatra akory hoe nanala zaza ilay olona. Zaza 3 volana? Fa zanak'iza izany e? Dia iza ilay bevohoka? Aa! Aza manontany an'izany ndry. Milamina fotsiny. Andraso fa ilazako vangy dia atoroko azy ilay dokotera. Aa ry Toto a! Aza resahana aminy mihitsy aloha izany. Sady sao dia maninomaninona amin'izany eo koa ilay zandriko ka. Sady bedin'Andriamanitra amin'izany ka. Za ve akia tsy vao zaza iray volana raha izy a! Tsy fahotana izany. Raha hoe kibe efa dimy volana nesorina dia tena tsy matahotra an'Andriamanitra mihitsy. Humm. Tsy hampirisika ny sambatra hanao an'izany fahotana mahafaty izany aho aloha e. Humm. Voton'anatra loatra nareo. Olona ohatran'iny ve akia dia avelan-dry hanambady ny zandriny-dry a? Na ny paoziny aza jere. Sady bandy. Ka tsy ny paoziny koa nge no vadiana fa ny toetrany e. Ka tsy ny paoziny fotsiny e. Fa ny firazanany mihitsy no tsy faka taranaka. Firazanana. Fa rehefa any an-danitra moa izany dia misy hoe mitokana ery ny ambany razana dia ery ny avo razana? Fa nga moa tsy efa hoe iray ihany ny ao amin'i Kristy e? Nareo hoa dia tsy mba an'io fivavahana io mihitsy. Mbola ety ambonin'ny tany isika izao. Ny ety an-tany tahaky ny any an-danitra. Ny atao ety an-tany no idirana ny lanitra e. Soa fa nifanena tamiko tetika iny ndry. Ah! Manaitra koa ndry izany e! Fantatro mihitsy fa ny ditran'iny zanak'ndry iny no mampiasa saina an-dry ka. Tsy mahita akory ny olona mifanena amin'ny tena. Manahoana aloha ndry e? Manahoana ndry? Na za koa aza akia dia tsy mba mahita tory amin'ny ditran'iny zanak'ndry iny ka. Tena marina. Tena hanetry ny voninahitry ny fianakaviantsika ny anao vavy. Dia ety an-dalana ety no hiresahana an'izany e! Ndao any an-trano dia any no resaka. Aa! Tsy te hifamaly amin'ilay zanak'ndry vavy matoa iny aho fa aleo vitaina ety ny resaka. Fa lava be nga izany resaka izany? Izao no teniko an-dry ry Voahangy a! Aza simbaina amin'ny bandy tsy haninontsy haninona ohatrin'ireny ny hoavin-janak'ndry. Raha resaka zazakely izany na mbola kely volana aza tsy atahorana. Misy dokotera mahay ary. Aiza akia dia tsy atahorana ahoana fa efa nakany angaha ndry? Sady moramora ihany aloha fa ety an-dalambe isika sao hanahirana. Efa be dia be ny olona hitako mpakany akia a! Tsy misy atahorana izany. Ireny olona mpiray tanàna amintsika rehetra rehetra ireny ange akia ka efa eo ny kilalaony e! Ireny izy ireny izao velona soamatsara hitan-dry ireny daholo. Dia tena azo antoka tokoa ve izany e? Asehoy ahy daholo mihitsy aloha izay olona fantatry-ndry ireny karakarainy tany fa sao dia manino manino eo ny zanako ka. Fa ndry ve adala e! Iza ny olona hiteny amin-dry hoe efa nikarakara tena tany? Tsy maintsy mody miseho masina be daholo io. Fa ndry fotsiny no mila tapa-kevitra tsara. Tsisy vehivavy hitompo tena amin-dry izany akia eo hoe efa nanala zaza. Fa miteny amin-dry fotsiny aho hoe matokia ndry a! Tsy hanolo-bato mafana anareo izany aho. Dia ahoana anefa izany? Ha, ho diso fanantenana indray ilay zanako. Ry zareo ange efa manao planina be mihitsy e! Hanao fesipaso hono amin'ny mariazy, hiakanjo mamirapiratra be hono izy. Toa hoe efa manana tahirim-bola hono izy roa ange e! Aza mirediredy amin'ny zavatra tsisy akia! Bandy sahirana ohatran'ireny koa ve dia hahavita an'izany? Ka na diso fanantenana aza izy, amboarin-dry tsikelikely fotsiny ny sainy. Mila mandresy lahatra azy ndry hoe fanavotana ny hoaviny izany. Tena tiako havotana mihitsy akia ny zanako. Marina mafy tsy sahala amin'ny mahita azy milatsaka any an-davaka aho mahita azy miaraka amin'iny tovolahy iny. Zay nge hoa zay e! Sady fitiavan-dry azy izany. Aleo akia ny an-dry zareo rava fa mbola any ho any ilay anjarany. Mino aho fa olona ambony sy manana ny maha izy azy izany. Dia ahoana anefa izany? Ho avy ange ny ray aman-drenin'ilay bandy amin'ny lahady izao e! Tsotra kely akia izany a! Fitain-dry alohan'ny alahady ny afera. Dia ny sabotsy ndry miteny amin'ilay bandy hoe aleo ajanona fa tsy raikitra indray. Hay efa tonga ianao? Ie, fa ahoana ry Neny? Aa, misy resaka kely ataoko aminao e. Mipetraha aloha fa resaka tsy vita am-pitsanganana izy ity. Hum, ahoana izay? Aa, ahoana ry Sambatra? Firy volana moa izao io kibonao io? Mbola vao iray volana sy tapany ka. Efa tsy andriko mihitsy izao izay hangezana io dia mba mizesta kely amin'ilay robe de grossesse ireny aho. Efa vao mividy ange izaho sy Tiana ry Neny e. Andraso ange e. Reto. Jeren'i Neny anie reto e. Tsara e. Mbola tsy andramana aloha fa rehefa mitombotombo ny kibo vao hanaovana amin'izay. Inona? Dieny izao dia omeo olona ireny fa tsy mbola tokony hanao an'ireny ndry. Ohatra e, ny vadiko ange no mividy an'ireto ko tokony ho an'olon-kafa izy. Vadin-dry ahoana e? Fa vita inona sy inona nareo? Efa tonga nanome voninahitra teto angaha ny fianakavian'izany olona izany? Vadiko ah, vadiko. Tsy azoko mihitsy koa neny ka! Eny e, mbola tsy tonga teo ny fianakaviany fa hoe amin'ny lahady izao no ho avy eo ny ray aman-dreniny. Aa! Tonga dia aza asaina mankaty intsony izy ry Sambatra a! Aleo hijanona. Neny a! Tsy azoko mihitsy izany ka! Sa hoe hivady amin'izao tsy misy fombafomba izay e? Humm! Mahamenatra hono izany ry Neny a! Zara aza izy tsy nitsoaka fa vonona hiatrika tsara ny adidy. Ka tsy mivady izany nareo e! Rahampitso isika sy ndry mankany amin'ny dokotera dia atao izay mety. Ahoana tsara hoe e? Ze mety inona? Zay e! Humm! Za tsy mety. Ny ray an-janako tsy mety. Tsy ny fianakaviana no mibaiko ny fiainako. Ahy io dia mahasarotiny ahy. Za no manoratra ny tantarako. Ee, miverena aloha ianao aty. Hatramin'ny oviana no manao fomba ratsy toy izao rehefa tenenina? Ampianarin'ny olona haniratsira ny ray aman-dreny mihitsy an! Fa inona ity mampitomany anao e? Sambatra, tsy mety amin'io zaza io ange izany e! Fa maninona e? Vao teo tsika niresaka tsara dia mitomany tampoka ve? Hijanona aty aminao aho ry Tiana a! An? Tsy hody intsony aho. Maninona tsara? Izany hoa. Fa angaha dia tena tsy andrin'ny ry intsony izay dingana hirosoana rehetra ka? Aa! Hijanona aty fotsiny aho e! Aa! Sambatra, henoy aho. Tsy mety akia izany a! Manahirana ny fiaraha-monina sy ny fiangonana efa niresaka momba an'izany ange tsika e! Fa angaha moa tsika tsy efa nania e! Tsy nanaraka ny fampianaran'ny fiangonantsika. Madirintsika matoa bevoka alohan'ny fanambadiana. Dia ndao re tohizana ny ditrantsika efa natomboka. Sambatra. Fa izy eo amin'ny fiaraha-monina izao no mahalala hoe efa bevoka ianao ka! An? Izay no irosoana haingana mba hanakonana an'izany ditra lazainao izany. Mahandrasa akia fa aza manao an'io ah! Sa tsy matoky ahy ndry? Impiry moa no nilaza tamin-dry fa tsy hivadika amin-dry na oviana na oviana ange ahy e! Za akia tsy handositra. Ao, matokia izany malalako izany an! Ah, ataovy izay ataonao ry Tiana fa za tsy hody any intsony an! Aleo aho hijanona any daholo ny entako fa mividy akanjo vaovao tsika. Fa azon'ny inona ary ndry ity e? Sa nisy nandroaka? Sambatra, lazao ahy, voaroaka angaha ndry? Voaroaka angaha hoa ndry? Tsy hanaiky an'izany kosa aho fa tsindry azo lena izany an! Aleo fa za ny hiresaka amin-dry zareo dia ateriko any re. Ka efa hoe hijanona aty ho asa a! Dia tsy atao mankany intsony ny dadanao sy ny mamanao fa tonga dia manao fety ato fotsiny tsika. Fa ndry io izany tsy nisy loharano nipoirana? Hanambady dia tsy hangata-tsodrano? Aa, maka aina tsara aloha ndry fa hikarakara sakafo aho e. Ateriko eny ndry rehefa avy eo. Oka hoa zay, ateriko ndry rehefa avy misakafo. Tena mitomany amin'ny fo ny sambatra. Mba inona loatra ary no anton'izao e? Aa. Aleo mihitsy rehefa tony izy dia anontaniako tsara fa misy antony izao. Oay, aleo aloha fohazina amin'izay sambatra fa efa masaka ny sakafo. Inona indray ary ny olana nanjo azy tany? Tsy azoko mihitsy koa nge hoe naninona izy no nanafin-javatra amiko e! Aa! Aa hoa! Za hoa tsy hanaiky! Tiako hoa zanako! Tiako izy! Tiako ny zanako e! Manonofy atoandro ve izy izany e? Aa hoa! Inona hono izany lazainy e? Tsy manaiky an'izany aho! Aleo henoina tsara sao izany no ahalalana ny marina. Tsy hanala zaza izany hoa za! Tsy hanala zaza izany aho. Tianay ho an'ny zanakay. Vonona handray andraikitra ho ahy ny rainy. Andriamanitra ô! Ary izay izany ilay olana? Tsy hanala zaza ho ahy za. Tsy maninona izany fa handray fepetra tsika ry sambatra kely ka. Aa! Misaotra anao miaro ny menaky ny aintsika. Fa inona anefa no mahatonga an-dry manafin-javatra amiko e? Ka soa hampalahelo anao raha fantatrao ny marina ko. Tsy tiako halahelo ange ianao e. Eny e, tsy tianao halahelo aho dia aleonao mikobona samirery ny adin-tsainao any e. Angaha tsy fantatrao hoe afaka miara-mitady vahaolana isika? Izay ange no maharoa fa tsy iray antsika intsony e. Humm, ka tsy sahy e. Tsy sahiko lazaina. Matoa akia ny olon-droa miaraka dia natao hifampizara ny mamy sy ny mangidy a! Aza miady saina rery izany akia ry Malala a! Lasa adala amin'izany ange ndry fa ataovy e! Tena efa natahotra mihitsy aho ange aho nijery an-dry nirediredy teo e! Nirediredy ahoana koa e? Tsy nirediredy izany aho fa nanonofy ny teny fotsiny. Ao ara fa nanofy ny teny fotsiny e! Dia ahoana izany izao ny fanapahan-kevitsika roa? Za aloha tsy vonona amin'izany hamono anaka izany ry Sambatra a! Hanody foana izany tsinona. Ka na za koa aza anie tsy hanaiky an'izany e! Fa izay no teneniko an'lah hoe tonga dia hijanona hatory aty aho. Dia za indray no mahazo loza amin'izany ange akia e! Vao maika miampy ny loza hanjo antsika fa mila mitady hevitra hafa kosa e! Ka inona ihany ary no tadiavin'lah atao e? Sa tadiavin'lah ho faty eto izay mianaka? Efa mahafoy anay mihitsy izany elah matoa mbola sahy mandefa anay mody ihany. Aa, aza miteny an'izany akia ry malalako a! Mbola vao mitady hevitra anie tsika e! Aa, aleo aho hitady olon-kafa vonona handray anay mianaka rehefa elah no manilika anay e! Enti-po kely ery ndry izany. Dia mety ve izao izany hevitry ndry izany? Mety izany rehefa hoe tsy maintsiko. Fa tsy tsaroan-dry akory ny hafilotry ny asa tanako. Ilaozan-dry mieritreritra olana foana. Tsara sa mafilotra ilay sakafontsika aloha e! Tsara sady mafilotra re a! Tadidio an fa hery lehibe hoentintsika miady iny tsikin-dry iny. Mipetrapetraha akia, andraso fanamboaran-kafe ndry, efa nisy mofo novidian'i Voary eo. Humm, dia inona akia ny vaovao aty aminareo aty? Vaovao inona koa izao ny andrasan'i Toto Sahondraka? Manina raha tonga dia tsorina hoe nanahoana ny fivoaran'ny toe-draharaha? Ô ry Voary a! Mba moramora ihany ny vavanao fa vehivavy lehibe nge io e! Ka izay maha vehivavy lehibe azy izay mihitsy no anoroako hevitra azy hoe tsy fomba intsony izao ilay miolakolaka fa aleo tonga dia vantanina izay manitikitika ny saina. Efa hita izao fa tonga etsy kilo. Mba lalina akia ity zanak'i ndry ity ka! Mahay vava loatra. Hum, angaha hita intsony ny ankizy amin'izao fotoana izao ry Sahondra a! Mahakely aina. Dia mba aiza izao ilay kala mpanala baraka fianakaviana iny amin'izao? Tsy nody izy e! Nentin'ny lelahiny aiza angaha? Oadray! Fa toa tsy taitra akory akia ndry mamaly an'izany! Dia efa notediavina? Tedavina aiza akia? Matoa izy tsy eto dia any amin'ny sipany. Humm! Raha azoko tsara izany dia efa fanaony ilay mijanona any amin'ny sipany. Eny e! Raha tsy izany ve moa izy bevohoka tsy lera. Moramora kely ny vavanao ramatoa ty a! Tsy fanaony mihitsy izao tsy mody an-trano izao. Leo be izy ny amin'ny fahatongavanao matetika ato dia izay no tsy hiverenany. Tsy mbola nisy nanamarina koa teo hoe aiza marina izy. Za aza mbola mitaintaina hoe lasa aiza le zandriko. Fa inona indray no hiverenanao eto ry Voary a? Tsy efa nandeha tany ambadika tany ve ianao teo e? Ndraso aloha fa tsy azoko mihitsy izany resaka izany a! Inona moa no hidirako amin'ny tsy fodiany an-trano? Izany hoe na aminà izy izany mifankatia aminareo aho dia naleony tsy nody? Ny marimarina kokoa dia izao an, mankaty matetika ianao manasa ny atidohan'ny ray aman-dreniko. Any ka resy lahatra io ray aman-dreniko hanery azy hanao fotana mahafaty. Dia naleony nandositra nanavotra ny fanahiny. Satria mbola misy an'Andriamanitra atahorany izay hitsara any aoriana any. Nareo manko toa tia tena be ka tsy te hahalala afa-tsy ny anio. Matim-boninahitra loatra nareo. Mivarotra fanahy. Hay! Ndry izany no niray tsikombakomba nanao izay andosirany tato? Izany ve no taizan'ny voahangy an-dry hatramin'izay? Asa ny fitaizana kosa no tonontononina ry Sahondra a! Nanao izay mety aho fa ny zaza ankehitriny no efa mpaniratsira. Humm. Tsy ny fitaizan'ny reniko ahy velively no nahatonga izany ka. Ny fitroarana vokatry ny tsindry nataonao izany. Ianao manko no miseho matihanina amin'ny fiainan'ny hafa eto. Fa asa hoe hanao inona ianao raha maninomaninona any iny zandriko iny? Moa tsy vao mainka ho voaloto ny aza amam-boninahitra imatimatesanao? Voary a! Ahoana e? Tsory amiko hoe zao ve ndry vao miala sakana? Tsy voninahitra ireo ange akia no voatotohina amin'izao e! Tsarovy a! Fa ny fianakaviana manontolo mihitsy no voatondro molotra. Dia fony ndry hilanja henatra ve ny ray aman-drenin-dry? Tsy azoko hoe inona ilay henatra lazainao ry Toto a! Amiko aloha dia ny fianarana ny maha olona, dia ny fatahorana an'Andriamanitra ny fanampin'izay. Tsy mety mantsy raha manam-pahaizana tsy matahotra an'Andriamanitra, sahala amin'izany dokotera mpandray vola any amin'ny fanalan-jaza izany. Tsy mety koa raha mivavaka be loatra nefa tsy mba nikatsaka izay fahaiza-amam-pahalalana. Mbola ety ambonin'ny tany manko tsika izao. Ka na manana diplaoma inona sy inona izy rehefa ny fototra niaviany mihitsy no tsy alehany dia tsy miteny izay sekoly nolalovany. Ilay firazanana mihitsy no mila jerena ry kala fa aza zaza saina. Izay no lazako hoe mbola miala sakana mihitsy ndry io. Firazanana? Rehefa le mba mankany am-piangonana indraindray ireny aho dia maheno hoe tsy misy intsony na jiosy na grika na. Sady efa fanjakana repoblikanina koa izao e! Ampangino any izany resaka firazanana izany. Taonarivo fahatelo, taonjato faha-21. Jereo aloha hoe iza izany olona izany ry Voary a! Andraso eo tazaniko eto ry Neny e! Tena i Tiana io! Loza fa izy irery! Tena, tena tsy any aminy izany Sambatra a! Loza ry Neny a! Inona hoe akia? Andraso fa tratrako tsara ianao ralehilahy. Mifanehatra tsara isika izao an! Ie, dia nataonao takalon'aina aiza izany izao ny zanakay? Aa aza manahy nareo fa salama tsara izy any ka! Tsy za velively nanao ratsy ny olon-tiako. Olon-tiako ah olon-tiako. Tsy menatra akory ity vava mipetsopetsona. Tianao izy ko tsy avelanao hanaraka ny tenin'ny fianakaviany. Tsy dia za loatra ange no nandrara azy ry madama e! Fa izy mihitsy no raiki-pitia amiko ka tsy mety miala intsony. Za rahateo tsy mahafoy azy mianaka. Jereza ny teninao. Te hiampy izany ianao hoe izy no misisika aminao? Fa ianao tsy mitazona azy loatra. Hita mihitsy itony hoe olona. Tsy tsy izany ka. Nilaza anie aho hoe tsy foko izy mianaka e. Fetsifetsy ianao e. Mahita an'izao haremben'ny ray aman-dreniny izao ianao dia nataonao mihitsy izay tsy ahafahany miala aminao intsony a. Aa. Hainao fa voton'anatra loatra izy iny ka tsy mba hiketrika hitady fika hafa rehefa voanao. Aa henjana be ty ramatoa ty zany ka! Rariny raha tsy tamana ato sambatra. Hitanao fa tsy mateny ianao satria tratry ny marina. F'aiza aloha maman'i sambatra sy voary teo e? Hiresaka amin-dry zareo manko no tena anton-diako aty. Fa za miresaka aminao eto izany tsy misy dikany e! Sa inona no tadiavinao an'izany olona izany? Tsy hoe tsy misy dikany ianao ka fa ianao vahiny fa ry zareo mihitsy no tena tiako horesahana. Inona tsara hoe ry ilay kely ity? Vahiny amin'ny ahoana? Ianao izay mbola tsy tafiditra akory ve no manao an'izany? Tsy mahalala fomba. Tonantonana mihitsy ry sambatra any an-tsampy amin'itony hazo tsy fantatra itony hoe avy aiza. Fa inona izao e? Miseho tompon-tanàna sady nenareo nefa mbola any ambadiky ny tamboho. Fa aiza akia mamanareo teo? Hiresaka amin'ny momba ny sambatra fotsiny aho. Tsy navelan'i Toto Sahondra hiatrika anao eto izy fa Toto Sahondra hono mifanandrina aminao. Eh, izay no izy ka ahoana? Izao e, tsy mety hody aty intsony sambatra. Lazainao fa hoesorinao an-keriny hono ny zaza ao an-kibony ka tsy mety hody aty intsony izy. Tsy hitako izay atao azy. Za moa. Ianao maninona? An? Ianao maninona? Mbola tonga eto aminareo aho handady rariny, hifonako aminareo raha fahotako ny tian'ny zanakareo. Saingy mamindrà fo aminay re Tompoko ô! Mamindrà fo aminy! Aza avela hijaly toy izao izy, aza atao sorona izy e! Ity vao tena hoe ny adala no mananatry ny manan-tsaina marina a! Eny e! Izay tia adala saingy raha mbola tianareo hana-taranaka izy dia aza terena amin'izany. Sady aoka izay ny fampitebitebena azy e! Sao hisy fiantraikany any amin'ny zaza ao an-kibony ange ka hiteraka sampona izy e! Ka tsy avelanay haka taranaka amin'ny olona toa anao izany ny havanay ry lekely ity a! Fa mihevitra azy ho iza loatra ary ity ramatoa ity e? Ah, aleo aloha mangina fa ny teny maro tsy ilaozan'ny ota. Ok izay ry Tiana ny resakareo sy Madame Sahondra a! Za koa mba manana resaka atao aminao. Madame Sahondra ahoana? Rahavavin-dreninao anie ary voara e! Mangina ny vahiny. Tsy ilaina mijabaka ny raharaha tokantranon'olona. Dia efa mampitandrina anao aho izay ry tovolahy a! Aza ampodiana eo ange ny havanay fa ho toriko ianao e! Naka an-keriny anazy. Ny vadinao aloha ampodiana ramatoa tia a! Dia ndana mody amin'izay fa mangina rery ao ny zanakao. Tena mijaly akia ilay zanako ry Sahondra a! Tsy mbola nandao ny akany ray aman-dreniny toy izao izy iny. Rehefa tena nandinika aho dia aleo izy hanambady izay olona tiany. Fa ndry ve adala ry voahangy a! Ampijaliana amin'ny fahatrana angaha ny zanaky ndry iny? Ka ny rainy niteraka azy aza efa manaiky e! Ny zokiny tsy sarotiny sady mijaly akia izy a! Aleo izy ho sambatra araky ny anarany a! O ry voahangy a! Tsy misy ho sambatra ao anatin'ny fiainam-pahatrana izany. Ka samy nianatra anie akia ireny e! Mahay miezaka. Tsy maintsy hoe sahirana foana ny andohana aloha fa rehefa kelikely avy eo izy tsy ho tafita ihany. Zay koa ange akia ka tsy tonga dia ohatr'izao tany am-piandohana fa mba samy sahirana koa e! Saingy niezaka, mino aho fa hahavita toy izany koa izy ireo e! Ka i ndry izany efa niezaka mafy, dia mbola hanao toy izany koa ve ny zanak'i ndry? Maty antoka fotsiny ndry tamin'ny ezaka vita hatrizay anie raha izany e! Mila mandefitra isika e, fa izy no tompon'ny fiainany. Humm, efa mandrorona mihitsy ndry ity ka. Ary sao dia manao ody fitia ary iny bandy iny dia izay no azahoany ny zanaky ndry. Dia ndry indray nasiany tamin'ny be manaiky. Aa, aleo aloha za handinika hoe iza avy no olona asaina amin'ny fianakaviantsika ka. Aa, za to dia esory ao anaty lisitra raha izany akia. Ketrika hitoriana an'iny bandy iny izao no tokony hatao. Zanak'olona ko tehirizina fotsiny ihany. Zaza efa ampy taona ange iny ry Sahondra e! Ka na ampy taona aza e! Nalainy an-keriny anie iny e! Aleo ataoko rehefa tsy handray andraikitra ny ray aman-drenin'ny zaza. Zao ry Tiana a! Neny a, efa tsy manisy olana intsony amin'ny raharahanareo fa io ramatoa anankiray io no tena manakorotam-pianakaviana eto. Dia inona izany no tokony hatao ry Voary? Hum, mila miomana mandrakariva nareo fa aza manaiky asavorovoron'i Satana. Alamino tsara ny sain'i Sambatra. Ka hilamin-tsaina amin'ny fomba ahoana moa Sambatra e? Zao aza hono totohanareo hitory handray amin'ny fitazonako azy any. Lazainy fa nalaiko an-keriny. Efa nanatitra an'i Sambatra hody ihany anie aho fa izy mihitsy no tsy nanaiky e! Eii, tsy manan-jo hitory anareo izany izy e! Raha ny marina dia nareo ny afaka mitory azy. Nga moa misy n'iza n'iza manan-jo hanery olona hanala zaza izany? Dia ahoana izany? Ah! Manakorontana be akia izany e! Nareo anie ho mpihavana foana e! Sady za koa tonga fianakavianareo raha raikitra ihany ny anay roa. Ka io ramatoa io mihitsy no mila faizina, miseho ho matihanina loatra amin'ny fiainan'ny olona mantsy. Aa mandreraka be akia izany fiainana mifampitorotoro izany a! Eny e, tsy voatery hoe izay le atao nge e, fa mila tsy manaiky hanaraka ny lohany io fotsiny dia milamina. Nefa sao mila manao. Mila manao fitoriana mialoha tsika e! Hoe raha maninomanino ny sambatra dia noho ny ataon'ity le ramatoa ity. Ah! Efa nahare sy nahita tranga fanakanana fanambadiana ihany aho fa ity no tena hafahafa. Ny an'olona ny ray aman-dreniny no manakana fa amin'ity indray mitoraka ity kosa dia ny rahavavin-dreniny no mandany mondron-kery tsy hahatanteraka an'ilay fanambadiana. Misy fotoana rehefa miresaka aminy dia hila hatefaka temaina azy mihitsy. Nefa tsy hoe voadona kely ve ny sainy e? Azafady aloha raha milaza an'izany aho a! Humm, manomboka amin'izao angamba ny fahadalany. Eh, tsy teo amin'ny toeran-jandriko aho. Asa hoe hanao ahoana ihany ilay tohin'izao toe-draharaha izao re e! Fidiranao somary manga ry Tiana no tena tsy lanin'ny vavonin-dry Toto sy ny forongony. Mandra-pahoviana re vao ho foana ny fanavakavaham-bolon-koditra ry zanak'olombelona e? Ah, kiala sambatra an! Manahoana Toto? Ha, fa angaha hono mifindra trano? Sa toa mbola tsy nisy olona nanato-body indray ange tany aminareo e? Dia maninona no tsy mahandry ny andro zoma ohatr'izao? Han, fa vodiondry inona no aterina? Fa angaha tsy mahamenatra anareo sy ny fianakaviana ny hampandroso an'ireny olona ireny? Aza mitonatonana ry kiala a! Modia ndry raha tsy te hahazo loza. Maika ry Toto fa zabahana anao ny lalako a! Sady efa tsy any intsony aho izao no mody. Fa azony inona ndry ity e? Fa loza inona re ity re razako o! Amin'izao andro izao dia mbola misy olona andairan'ny fanafody gasy ihany. Mangina ianao ramatoa ity dia aza manendrikendrika olona amin'ny zavatra tsy hitan'ny voamasonao a! Tsy olona tsy matahotra an'Andriamanitra toa anao akory iny olon-tiako iny. Dia bandy ohatr'ireny ve nanaovana tsinontsinona olon-dehibe toy izao ry sambatra? Tena tsy. Mampahory ray aman-dreny mihitsy ity randria ity fa modia. Ie. Efa hody amin'izay aho rehefa azoko antoka fa tsy hamono an-keriny menaky ny aiko ny fianakaviako. Efa henoko fa efa nanaiky ny safidiko ny reniko, saingy ianao toa hoe mbola tonga mandrebireby azy any matetika ihany, ka aleo aloha tsy mandalondalo any aho raha mbola misy dia tongotra ao any. Izay fa lasa aho. Zaza ratsy taiza. Alevin'iny elahy iny am-batakorony manko ndry a! Ho hitan-dry kely fa ataon'iny tohatra fiakarany fotsiny ndry. Aza hitako aza moa ka. Ny hatsembohan'ny tavan-dry no hamelomany ny rafin-dry vao teraka kelikely eo ndry. Moramora kely ny vavanao ramatoa ty a! Ary mitandrema ianao fa mba niteraka vavy ihany. Ary tsy izay fampijaliana nataon'ny olona anao akory no nanozonanao ahy. Aza mba ny fiainako kely no idiran-dry a! Ary aza tenitenenina ny zanako tsy manan-tsiny. Hay fantatrao fa tokony ho hajaina ny fiainan'ny hafa? Koa maninona ny ahy no idiranao? Nga koa fantatrao fa tsy manan-tsiny ny zaza? Hum? Koa maninona ny ahy no terenao ho fongorina? Nenao ary zanaka mpitsoaka adidy fa ny ahy zanak'olona mpiatrika fiainana. Mama! Efa maniratsira loatra. Embouteillage koa izany marina an! Ny andro nefa sabotsy. Ah! Tena naleoko niverina. Fa misy mpanao fihetsiketsehana angaha any akia androany? Tena tsy haiko ry Neny a! Izaho koa tsy nivoaboaka tany androany tontolo. Sady tsy mahita resaka fihetsiketsehana izany ato amin'ny FB ato. Tena nitohana be mihitsy e! Zara raha nikisaka ny taxibe dia naleoko niverina nody fa ho lany andro any aho. Ka i Neny anie izany no tokony nahalala ny zava-nisy tany e! Maninona raha nojerena? Ka mbola any aloha be any angamba le izy akia, za koa efa sorena dia ny lalana mody no nasiako olona. Oadray! Iza koa ary ty miantso ty? Allô! Allô! Maninona tsara? Hopitaly aiza? Andriamanitra ô! Maty ny zanako! Fa misy inona ry Neny a? An? Tsy haiko e! Marary mafy ny Sahondra. Miomàna ry dia ndao hiaraka. Fa i Sahondra sa ny zandriko e? Tsy azoko mihitsy izany. Teo Neny niteny hoe maty ny zanako. Ny zandrinao re e! Andray! Ny zandriko re e! Iza marina ry Neny a? Dia efa nisy inona hono tany? Ah! Nisy embouteillage be re e! Nisy embouteillage be tany! Miomàna fa raha raha tsy any tsy fantatra e! Mifona ry Tiana a! Mifona fa tsy tanako ny menaky ny aintsika. Votsotra ilay kely mba narovantsika no sotasotan'ny hafa. Mangina akia ry malalako a! Mangina dia mahereza fa zara aza anie tsy nanaraka ny ain-dehibe e! Tsy tian'lah intsony aho izao e! Tsy misy niniana mampifamatotra antsika intsony. Aa, aza miteny an'izany ndry e! Na nisy an'iny teo na tsy nisy an'iny dia efa tiako foana ndry. Tsy hamadika an-dry na oviana na oviana mihitsy aho. Aza mandainga elah e! Elah ve dia mbola hiaraka amiko foana? Efa fantatr'elah fa tsy tian'ny fianakaviana elah. Fatorantsika rahateo efa tapaka. Aa, diso ianao ry Sambatra raha nihevitra fa ny zaza iny no rojo nampifamatotra antsika. Tsia, tsy izany mihitsy. Ny foko no tsy afaka mitempo intsony raha tsy eo anilanao. Tsy mila ankoatra anao aho ry Sambatra a. Tiana a! Ka tsy afaka miteraka intsony ange aho hozy ny dokotera e! Ee, tsy misy an'izany re e! Hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra fa filaminan-tsaina no antoka lehibe indrindra amin'izany. Mangina moa e! Dia tsy namela anao mihitsy izany raha tsy afa-jaza ny zandriko ilay vehivavy lehibe adala ity! Tsy misy idirako izany e! Ny aiko aza efa mivotra. Tsy hitan-dry fa mbola reradreraka eto am-pandriana angaha za io? Saika maty koa ny ahy e! Ie, misaora an'Andriamanitra raha tsy maty tamin'iny ka! Mbola nomeny fotoana hibebahana aza ianao. Fa inona mihitsy ny ankalan-dry ahy e? Ny mahasoa anareo foana ange akia no itenenako e! Zao isika afa-doza fa niala iny zaza iny. Tsoriko aminao ry Toto a! Fa raha tsy rahavavin-dreniko ianao dia tena efa nitsondromiky ny antsy. Ratsy toetra loatra ianao e! Ny mahasoa anay sa ny hanala baraka anay no tena tianao atao? Maninona ny zandriko no iadivanao eny amin'ny arabe? Sa mila deran'ny mpandalo ianao hoe zany ka mpananatra lava lela? Mangina akia ndry fa manaintaina ny vatako a! Efa marary mafy aho mbola ataon-dry an'izao ihany. Ny tenanao manantaina fantatrao fa le zandriko tsy asianao saina akory. Ary ianao na maty aza moa maninona e? Efa namela taranaka ange ianao e! Fa iny zandriko iny ahoana? Mba fantatrao ve izany izao ny takaitra entin'ny vokatr'iny fahafahan-jaza iny? Eny e! Tsapako tokoa ny fahadisoako saingy. Saingy maninona? Hanamari-tena indray ianao? Aoka fa hifona amin'izy roa aho. Ampiverino inona intsony ny fifonanao e? Aoka akia ry voara fa efa mifona aho. Nofy ihany ange ny tena ka mba maharary tena e! Fifonanao eo ihany fa ny ho toy ny fiainan-jandriko mba hanahoana? Fantatrao moa fa tsy afaka ny hiteraka intsony izy e! Mafy ny fianjerana nahazo azy tamin'ny nanosihanao azy ka niantraika tany amin'ny tranon-janany izany. Marina koa dia nataonao izay nitarohana an-kibony ka izany no anisan'ny nanimba ny tranon-janany. Eto any aminy akia izany hilelaka amin'ny faladiany aho. Tsy avelako hilelaka amin'ny faladiany ianao ry Toto a! Ataon-dry inona iny e? Mahazatra dia fampiasan-dakozia ny azy, fa andrao kosa dia handatsahako ny ain-dRamatoa Sahondra izy. Aoka akia ry Voary a! Tena ho sandry ve e? Tsy faly ianao ry Toto a! Veloma! Ry lanitro ô! Tsy sahiko ny nanindrona azy ho fony nenitoa. Nandrodrarodra ny foko rano mafana. Nahavita nandatsaka ny ainy aho. Gasy. Dia ahoana? Inona ny hafarako izany? Kolo FM nanolotra ho anao teo Tolo-bato mafana. Tantara nosoratan'i Heriarilala Andriamamonjy. Novelomin'ny tapa-pirohana. Niaraka tamin'i Louise Ravelosoa, Soa Faniry, Nax Rabemanantsoa ary Haritiana Rabe. Nandray feo, Mintiana Rakotomalala. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, tapa-pirohana.